Si atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara raha n'olotra ny aina, olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fahia. Eny tompoko lahy sy tompoko vavy, fa limano mbola tsara atsika jiaby agny atao an-tragno agny. Atsika magnaraka tsy tapaka manjoy ity mitandregny onjapeo ity, isoranay anareo ary manasa anareo itandregny siano ankafi zany hatramin'ny farany. Ny eglizy niany ity manolotra lohevitra lehibe amintsika ny amin'izao fankalazagna ny fo masin'i Jesoa izao, ny fo nahitantsika ny fitiavan'Andriamanitra ny fon'i Jesoa. Ampian'ny fampianaran'ny salamo izegny amafisiny amin'ny teniny hoe izay ampoizin'ny tompo atao maharitra mandrakizay, ny fikasan'ny fony amin'ny taranaka mifandimby ka hanafaka ny fanahiny amin'ny fahafatesana izy sy amelona azy amin'ny andro mosarena. Nalaigny avy amin'ny salamo faharoa amin'ny telopolo izany. Magnologna zegny ihany koa ny eglizy dia manolotra ny tenin'Andriamanitra telo samihafa amintsika mba ho sakafo mpagnahantsika mandritra ny herinandro, mandritra ny andro rehetra iagnantsika, ny ao amin'ny vakiteny voalohany, vakiteny faharoa sy vakiteny fahatelo ny evanjely izany. Keno zegny manasanao itandregny sy agnaraka anjoy ny fampianarana ndraiky toroteny hoentiny ray aman-drentsika son excellence Monseigneur Archevêque amin'izao fankalazagna ny fetin'ny fo masin'i Jesoa izao. Ary manasanao iano zany ampinogna, ampitiavana fa indrindra amin'ny fanantenana. Fankalazagna ny tenin'Andriamanitra, vakiteny masina voalohany, bokiny Osea mpaminay. Izao no lazain'ny tompo, tia ny Israely aho fony mbola zaza izy. Ka hatrany Ezipta nisy fiantsoana nataoko ny zanako, ary izaho nampiana mandeha any Efraima, sy nitantagna azy tamin'ny sandriny, nefa tsy fantany fa nan'olokoli azy aho. Nentiko tamin'ny kofehy fitondrana olona izy ireo, dia tamin'ny fatoran'ny fitiavana, mova tsy ilay nanenga ny jioga ho azy, eo ambonin'ny valanorannony ary niondrika taminy, sy nampinagna azy, nefa tsy nety niverina amiko izy. Ka ho faiziko va? Tsia, onena ny foko atao anatiko, ary indray mihontana ny fangorahako rehetra. Tsy anarana ny firehetan'ny atezerako aho, tsy ho ravako fanondroany Efraima, fa Andriamanitra aho, fa tsy olombelo. Eo afovoanao ilay masina, ka tsy ho tonga aho mitondra ny fisafoako. Izany ary ny tenin'ny tompo, hisaoragna ny Andriamanitra.
Sai manul taniani
teny masina faharoa, taratasy ny masinday Paoly apôstôly ho an'ny kristianina tany Efezy. Ry kristianina havana, izao zay kely indrindra amin'ny olona masina rehetra no nomena fahasoavana izany. Ny gentily ny areny Kristy tsy hita pesipesena, sy ny azavana amin'ny olona rehetra ny filaharan'ilay hevitra lalina ny afina atrizay tao amin'Andriamanitra pahary ny zavatra rehetra. Dia izany no niseho ankehitriny izao tamin'ny alalan'ny Eglizy, ka tonga fantatr'ireo fitondrana sy fahefana any an-danitra ny fahaizan'Andriamanitra mamoro-kevitra, ary ny lahatra nataony atrizay tao amin'ny Kristy Jesosy Tompontsika, izay ananantsika fasahiana anatina an'Andriamanitra amin'ny patokiana noho ny finoana azy. Eny, noho izany no andohaliako amin'ny ray izay angalany fianakaviana rehetra any an-danitra sy ety an-tany anarana, mba omenanareo araka ny herin'ny voninahiny ny ankairezi ny fatratra araka ny olona anaty amin'ny fanahy, sy itoeran'ny Kristy ao amponareo amin'ny finoana, dia ho latsapaka sy orina amin'ny fitiavana ianareo, ka iara mahafantatra tsara amin'ny olona masina rehetra izay sakany sy lavany, ary ahavony sy alaliny, sady alala ny fitiavany Kristy izay mihoatra ny fahalalana rehetra, ka dia ho feno ny afenoan'Andriamanitra rehetra ianareo. Izany ary ny teny ny Tompo, isorana ny Andriamanitra. Alleluia, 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 velongo tatoni Tompo. Alleluia, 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 velongo tatoni Tompo. Alleluia, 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 velongo tatoni Tompo. Ombatsika mianakavy aneny Tompo, ho tanteraka tokoa aniza. Vaovao mafaly de Jesosy Kristy Tompontsika, araky masinday Joany, voninahitra ny ho anao ry Tompo. Joany 7:20. Zoma andro fomanana tam'izay, ka nangataka tamin'ny Pilaty ny Jody mba ho tapahana ny ranjon'ireo ny fantsiagna, dia hoe sorigny mba tsy hisy faty miantono amin'ny azo fijaliagna amin'ny andro sabata, fa andro lehibe izany sabata izany. Dia tonga ny miaramila ka nanapaka ny ranjon'ny voalohany sy ny lay anankiray niara-ny fantsiagna taminy koa. Fa noho nankeo amin'i Jesosy izy, dia hita ny fa efa maty sahady izy, ka tsy mba notapahany ranjony, fa nylefony miaramila anankiray kosa ny fony, ka nisy rasy rano nivoaka niaraka tam'izay. Ary le nahita no milaza, ka marigny ny filazany, sady fantany fa milazany marigny izy mba hinoanareo koa. Ary izany ny tonga dia mba hatanteraka ny soratra masiny hoe tsy hisy ho tapahina ny taolany na dia iray aza. Ary hoy indray koa ny soratra masiny, ijery izay nolefoniny izy. Alleluia, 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 velongo tatoni Tompo. Alleluia, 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 velongo tatoni Tompo. Alleluia, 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 velongo tatoni Tompo. Izany ary ny tieny ny Tompo, derany ho anao ry Kristy.
ry kristianina ava-malala. Tamin'ny alahady lasa teo isika olo raika sy aby no niarany bazana fa sy Andriamanitra lavitra ny Andriamanitsika fa Andriamanitra eo anivosika miara-dalana amintsika. Marina Andriamanitra mahery izy fa Andriamanitra ray, ka raha Andriamanitra ray dia miombona amintsika. Raha ny marina dia tokony nanao procession sika namakivaky ny tanàna tamin'izay sady nanambarasika an'izay finoana izay fa sy Andriamanitra lavitra tokoa ny Andriamanitra fa Andriamanitra mpiara-belona amintsika no talao isika an'izay famindram-pony izay irotsaka amintsika androsaka ny Sodaniny. Nefa araky ny fantatra sika dia mbola eo am-panomanana akaiky dia akaiky anefa ny kongresy eukaristika sika ka amin'izay sika no anatanteraka anio diabe procession hoentsika manambara sy maneho ny finoansika, ny fanantenansika, ny fitiavasika an'izay Andriamanitra ray zanaka sy fanahy masina zay. Azo lazaina fa fanehoam-pinoana lehibe io hoentsika manatanteraka io ary izay ihany koa no tanterahisika raha mamonjy ny fivahiniana masina isika amin'io kongresy eukaristika io fa sy avelan'Andriamanitra irery tokoa isika ka Andriamanitra miombona amintsika no Andriamanitsika. Andriamanitra mamelona sika amin'ny alalan'ny vatany sy ny rany anambarany fa be fitiavana tokoa izy. Izany fankalazana zany koa dia maneraka sika araky ny averimberisika matetika ho anana fiainana eukaristika, ho eukaristia velona itsika siraikiraiky, ho tabernakla velona isika eo anivon'ny mpiara-belona amintsika. Izay tokoa isika izao no eukaristia tabernakla velona tahaka ny Masiny Maria nandeha namangy sy nanompo ny Elisabeth Ravaviny, tahaka ny Victoire Rasomanarivo, tahaka ny Lucien Boudivachol Sambatra nanolotra ny ainy noho ny fitiavany ny tandrazana, tahaka ny lay tanora Carlo Acutis, tanora tovolahy nampiasa ny talentany sy ny fitiavany ny internet anomezam-boninahitra ny eukaristia. Isika ihany koa amin'ny alalan'ny fanorenana eglizy fianakaviam-ben'Andriamanitra Fratelli Tutti, olo raika sika ziaby aneo fa eukaristia amgoresy fa Kristy fihavanantsika anasitrana an'izao tontolo izao. Tamin'ny zoma teo no nankalaza ny fomasin'i Jesoa fa noho ny izy mpiaro ny diosesika dia ankalaza isika amin'izao alahady izao ny fetin'ny fomasin'i Jesoa ka ato amin'ity katedraly ity isika no miara-mankalaza ny fomasin'i Jesoa ary omaly asabosy isika nankalaza ny fomadiny Maria zay miara-mpiaro ny diosesika. Araky ny efa fantatra sika zay fomasin'i Jesoa sy ny fomadiny Maria no mpiaro ny diosesika ka amin'izao alahady izao ary no ibanjinansika manokana ny fomasin'i Jesoa alahady faharoa manaraka ny Pentekoty ka entan'ny fanahy masina isika no miroso na dia eo aza ny sakana rehetra vokatry ny krizy maro lafy etresika ary mbola izay ny etresika tamin'ny cyclone farany teo. Miroso isika mba oeovy vita batemy ka iraina zary tabernakla velona ka izao kongresy eukaristika izao no anehoasika an'izay. Loharano sy fototra ho ansika tokoa ny fomasin'i Jesoa. Araky ny evanjely dia nisy rano sy ra nivoaka avy amin'ny lanivoan'i Jesoa. Io no manambara ny fahateran'ny eglizy sy ny sakramenta mamelona azy. Sambatra isika zany manana ny fomasin'i Jesoa ho mpiaro. Tena ny atin'ny fiaina sika vita batemy no banjinitsika ao amin'ny fomasin'i Jesoa. Izany fibanjinana izany no mba sy ho saintosainto fosiny fa anosika sika anaka ny fomasin'i Jesoa ka zary fo ho an'ireo mpiara-belona amintsika. Sy hoe ilay fo nofo tova mitempo ao anatisika ao no ambara eto fa lay fo manambara fitiavana, ny fitiavana antsika olombelona entan'ny fanahy masina tokoa isika izao mba ho eukaristia ka ho fo tahaka ny an'i Jesoa. Mila fo tokoa izao andro sarotra izao ary raha sy eo zay dia korotana ny fiainantsika. Marina tena ilaina ny vola mankarena, ireny tetikasa, ilaina ny politika, ilaina ny ekonomia, ilaina izany rehetra zany. Vahoaka ny tena ilain'izao tontolo izao no tena ilain'ny olombelona mitondra fanantenana, mitondra finoana
fitiavana dia ny fo. Zay no ambaran'ny Papa ao amin'ny taratasy ny soratany amin'ny encyclique, ary averimberiny matetika anarina izao fiainana ny zanak'olombelona efa potika tanteraka izao. Sy aiza ny opiran'ny fanantenana, ny fitiavana sy ny finoana fa ao ny fo. Ny fo tokoa no mahaolona atsika, ary azagaka isika raha tena mazava amintsika malagasy fa ny fo no maneho ny mahaolona anankiray. Sitrapo isika, sitrapoko zao zany hoe ny maizy azy misy no ambarany am'izay. Ao no angovo mandrisika sika anana fitiavana, anana finoana, fanantenana. Ilay fitiavana mafoy, tsy misy tambiny, tsy misy takalo, fa fitiavana mamaim-pona, fitiavana sy mesaravalesia, ka mahatonga sika afoy anompo tahaka an Jesosy ao anatin'ny famarinana. Noho ny fanoloran'ny tenany dia tonga zanak'Andriamanitra sika. Raha fitinina izany rehetra izany, ny fitiavana lazaisika eto dia ilay fitiavana mahay mandray ny hafa araky ny maizy azy, ary manolotra ny maizy azy ny tena, ary foy ho an'ny hafa. Zany hoe misy takalo sarobidy izay fitiavana lazaisika eto zay, ka ao amin'ny fo no mitoetra izany ny takalo sarobidy izany. Ary zay no ambaran'ny fomasiny Jesosy. Raha misy rano sy ra nivoaka tao amin'ny lanivoan'i Jesosy, manambaro an'ilay takalo sarobidy zay tanteraka manontolo tamin'izy nanolotra ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana, ary tamin'izay koa izy no nandray asika ka tonga olo raika ao aminy sika, tonga zanak'Andriamanitra. Amin'ny fomasiny Jesosy anefa dia takalo sarobidy tokoa azo lazaina fa tena perta izy, fa averezana zany satria sy mitovy ny takalo eto. Fantatrasika ny dikan'izay takalo zay, zavatra mitovitovy, nefa eto dia perta totale no an'i Jesosy, kanefa amin'ny mahafitiavana azy dia izay indrindra no mitoetra io fony Jesosy io, mampibaribary fa sy very izy fa manteraka ny afenona tena izy. Ary raha nisy olona nanao an'izay experience zay dia i masin-dahapôly, ka tsy niambahamba izy ny lazany tamin'ny Pôly hoe ao amin'ny fahalemenao hoy Jesosy tamin'ny Pôly no iansoko anao mandray antsika araka ny toetratsika Jesosy, ary sy mampiena na mampitombo ny fitiavana zany, fa isika kosa no mahazo ny famonjena. Ary zay no banjinitsika amin'ny amin'izao fomasiny Jesosy izao, ka matokisa ary sika ry kristianina havana, ka ny fankalazasika amin'ny fomasiny Jesosy ane ahatonga sika ihany koa araky ny voalaza teo mba ho fo amin'ireo manodidina sika, ka fo feno fitiavana, vonina andray ny hafa araky ny maizy azy, araky ny fahalemeny, araky ny heriny, araky izay toetra ananan'ny olona, ary manolotra koa ho azy ny maizy azy manontolo, ka mitonga sika amin'ny tena fiombona, ka anorena sika an'izay mahaolo raika sika izay. Ka ny talenta omen'Andriamanitra sika dia zary fanorenana an'izay fahasamihafana izay, ka ahafahasika manorina ny maha eglizy tranon'Andriamanitra sy maha eglizy olona velona sika, maha olo raika sika. Misy dikany manokana zany araky ny amberiverisika teo, ny fankalazana ny fetin'ny fomasiny Jesosy ho ansika fandrindra amin'ity taona ankalazasika ny congrès eucharistique ty, fa indrindra moa ny teny faneva araky ny fantatra sika dia azo lazaina fa tena mifanozo amin'izay nilazaitsika teo mikasika ny fomasiny Jesosy, satria aoka ho azava sy fantatra sika tsara fa ny loharano sy ny fototra ny fihavanana dia avy amin'ny fo, ary ny fo sitrana no anasitrana an'izao tontolo izao. Ka raha ny marina zany ny fony Jesosy manasitrana sika, satria izy fony Jesosy io fo mpampiavana, ka manasitrana an'izao tontolo izao, satria ao aminy sy miaraka aminy, ary amin'ny alalan'izay fo izay no mahatonga sika ho pray tampo, satria olo raika ao anatin'ny fitiavan'i Jesosy isika, ka afaka mifanasoa sy mifampisimbana mikazo ny soiombonana, ary zay ny fanasitranana tena izy.
ny fo ny loharano sy fototra mitondra ny antsika ary amin'izay fiainam-baovao ao amin'ny Kristy izay, amin'izay fiovampenitra mahery vaika hitarika sika anao ny safidy ka ny sitrapon'Andriamanitra no zary sitraposika ka noho izay sy araka ny sitraposika na ny saim-pantatra sika itsony no entisika manatanteraka ny fiainantsika. Ary zay no natonga any Masindaha-Paoly raha mbola miverina amin'ny expérience-ntsika sainy laza sy izao sony no velona ato amiko fa i Jesoa, satria ny sitrapony sy ny sitrapony Jesoa dia raika ihany ka noho izany ry kristianina hafa malala izao fankalazasika ny fomasin'i Jesoa mpiaro ny diosezisika izao nooka iarahasika manao safidy hitondra sika amin'ny départ vaovao ka tanteraka izay amin'ny fankalazasika ny congrès eucharistique ka ny fihavanana tokoa no anasitrana an'izao tontolo izao ka zary pentecote vaovao ho ansika tokoa io fankalazana ny congrès io satria fanorenana ny mahafianakaviana vokatry n'ilay fihavanana sady kristianina no malagasy ka ahatonga sika ho fianakaviana raiky fratelli tutti olo raika isika ziaby araka ny nofinofiny papa izay nofinofisika ihany koa amin'izao diabe irososika amin'ny congrès eucharistika ka izay indrindra ry kristianina hava mila fo izay fratelli tutti izay mila fo ny mahaolo raika sika ao fo no iorenany izay fianakavimben'Andriamanitra izay ka ny fosika manahaka ny fo ny Jesoa ny fo masin'i Jesoa no angovo ery manosika sika iombona ka zary ho fianakaviana iraika araka ny averimberisika oka sy ho diso ady atrehana isika amin'izao diabe ataosika izao amin'izao ady sady dia irososika izao noho ny teo-pahotantsika dia sy ny ao anaty manapotika ny fifandraisasika no edivasika fa ny olona manodidina sika ka mifanilikilika mifanarasy mifanapotika isika ary diso ady atrehana isika amin'izany ka izay indrindra no iasony eglize isika amin'izao fiomanana amin'ny congrès eucharistika izao mba hibebaka ary zay ny anomeza sika toerana lehibe amin'ny sakramentany fihavanana ary sy misaraka ny sakramentany fampihavanana sy ny eucharistia ka raha maniry départ vaovao ary sika ry kristianina havana raha manatena pentecote vaovao de oka hitoetra ao am-pony Jesoa io lay teny mot-clé zay nampiasaisika tany Antala ka nampitaina tamin'ireo voatokana ary isika noho ny batemisika ihany koa de voatokana isika ka raha tisika amokatra ny fiainansika de voalohany araky ny lazaisika tany amin'ny montagne du français lay mot-clé voalohany HENOY espace IZY enoy sy mainsy miaino an Jesoa sika amin'izao diabe ataosika izao ka rehefa tonga zay fotoana amin'ny congrès eucharistika zay ka raha maniry an'ilay fihavanana sady kristianina isika de oka hitoetra ao am Jesoa izany hoe araky ny lazaisika ny mot-clé dia HITOERA mitoera ao am Jesoa ka am'izay ny fiainansika no ao am Jesoa ka mahay mifampisimbina isika mahay mifanasoa satria ny toetra ny fony Jesoa no zary toetra sika ka mampanjaka ny marina mampanjaka ny rariny sy ny isiny ary mikasaka ny soeombonana araky ny voalaza sika dia ny fo no hitoera sika aoka hitoetra ao am Jesoa isika ka raha mitoetra ao am Jesoa isika ry kristianina havana de iova ny fosika ka anaka ny fony Jesoa izany hoe anana fo mahafoy manana fo manohy sy irery isika amin'izany fa miaraka amin'ny fo madin'i Maria izy no hitaridalana sika any am Jesoa ka hitoera sika am Jesoa ary am'izay zary fony Jesoa ny fosika ka azo sika honina tsara ary
ry kristianina havana no mahatonga asika ary anana ny fo masiny Jesoa sy ny fo madiny Maria ho mpiariny diosezisika satria amin'izay ny fosika anahaka ny fony Jesoa ka hitoetra ao amin'ny Jesoa isika araky n'izay mot clé lazaisika hoe HITOR ho isika ry kristianina havana ny tenin'Andriamanitra izay natolotry ny eglizy amin'izao fankalazana ny fo masiny Jesoa izao dia manambara fa ilay fony Jesoa dia sy manavakavaka sy manilikilika fa mikarakara asika besaka no manontany hoe ahoana ny ahafantarasika fa mitoetra ao amin'ny fony Jesoa sika raha fo sy manavakavaka sy manilikilika fa mikarakara sy mikolokolo ny hafa tahaka ny voalazany Ezekela mpaminany amin'ny vakiteny voalohany ho indrindra izy hoentiko mivoaka avy any amin'ny hafa firenena izy ary angoniko avy eo amin'ny tany samihafa ampodiko eo amin'ny tena taniny izy ireo dia andrasako eny amin'ny tendrombohitra Israely eny amin'ny doasa amin'ny toerana rehetra honenany amin'ny taniny izany no kasaisika amin'izao ezaka ataosika izao ka irososika amin'ny depart vaovao mitondra sika amin'ny fankalazana ny kongresy ka izay indrindra ry kristianina havana aoka niteraka ny fiainansika ny teny fanevan'izao kongresy izao fa mba sy slogan fosiny fa anampy asika ivelona an'izay fihavanana sady kristianina vanim-potoana lehibe amin'ny fiainan'ny diosezisika tokoa ary izao fankalazana ny kongresy eukaristika izao ary azo lazaina aza fa sy ho an'ny diosezisika fa ho an'ny eglizy eto Madagasikara manontolo fa indrindra mialoha ny fankalazana ny jobily ny famonjena asika izao fankalazana izao ka fantatra asika ny lohevitra ihany koa ny teny fanevan'izay jobily izay mpivahiny ny fanantenana ary ny fanantenana sy mandoka hoy ny papa amin'isika ka okary ilay fanantenana anentana asika tokoa ka ho tanteraka izay raha mitoetra ao amin'ny Jesoa isika ao amin'ny fony Jesoa ka engany ahay anararota an'izao fiomanana akaiky de kaiky izao isika araky io afatry Ezekela mpaminany io ka hiaraka hiangona hiaraka andinika hiaraka hivavaka mba ahafahasika mibanjina bebe koa an'izay famonjena hoentiny Jesoa asika zay fa izy lay mpiandrondry mpampiavana asika mikarakara asika manolotra ny ainy amintsika manolotra ny fony manontolo amintsika manambara ihany koa i Masindaha-Paoly amin'ny vakiteny faharoa fa matoy isika afaka miombona matoy isika zary olo raika ao amin'Andriamanitra dia satria araka ny voalazan'ny Masindaha-Paoly amin'ny vakiteny faharoa rehefa narosaka Andriamanitra oposika amin'ny alalan'ny fanahy masina ny fitiavan'Andriamanitra ry kristianina havana ny fanahy masina no oka anentana asika tokoa raha omposika tokoa ny fanahy masina dia ho lavitra asika ny fanilikiliana ny fanavakavahana ny firarahina ny hafa ny fialonana ny avinavina ny fitiavatena ny fisaram-belasi ny lainga sy ny fitapitaka ireny no manapotika ny fiainasika andavanandro ireny no manimba ny fifandraisasika na ny fifandraisasika samitsika na ny fifandraisasika amin'Andriamanitra na ny fifandraisasika amin'ny zavaboary ireny no mandrakotra ny fosika ka sy afahasika manahaka ny fony Jesoa ary sy afahasika mitoetra ao anatin'izay fony Jesoa izay ka manalavitra sika amin'ny tena fihavanana sady kristianina no malagasy ka lavitra ny fanasitranana irisikisika ka izay indrindra ary aoka ararotsika izao fotoana foy izao mba hibebasika ka izay indrindra no ambaran'ny evanjely aminsika fa sy iza lay tempolo sara voalaza eo fa Jesoa i Jesoa vonina hikarakara sy be famindrapo ary tsy misahatra mikasaka asika mba hiavana amin'Andriamanitra isika ary raha miavana amin'Andriamanitra dia miavana amin'ny olon-drehetra sy amin'ny zavaboary
inona moa ny dikany hoe mitoetra ao amin'Andriamanitra izay? Ny dikany hoe mitoetra ao amin'Andriamanitra dia manao ny asan'Andriamanitra isika, dia sy inona izay fa ny marina, ny fikatsahana ny rariny sy ny hisiny, mikasaka ny soiombonana ary manalavitra an'ireny toetra no tandrisaitsika teo ireny. Ka izay indrindra, raha te hanorina ny fihavanana marina isika, raha te hametraka politika lavorary araka ny ampianarin'ny Papa François amin'ny encyclique ny Fratelli Tutti, de mila diovina ny fihavanana, mila fihavanana evangelise isika, izany hoe fihavanana tonga kristianina no sady malagasy. Ka ny fitoerasika, ny fipetrahasika ao amin'ny fony Jesoa no anadio zay fihavanana izay, ka amizay sy maintsy rasana voadio isika. Ary zay le voalaza hoe fihavanana voadio, ka raha sampana voadio isika dia amokatra bebe koa ary tondra ansika ny tena fifaliana ary fifaliana lavorary araka ny voalazany Masinday Zoany. Ry Jesoa Tompo, ny fonao tokoa no mpanjinanay amin'izao fankalazana ny fomasin'i Jesoa izao, zay mpiaro ny diocese. Nisy rasirana nivoaka tamin'ny fonao manambara ny fanorenana ny Eglizy fianakavimben'Andriamanitra, mikasa hanorina Eglizy olona velona, missionnaire, tabernakla velona izahay ankehitriny fandrindra amin'izao fanomananay ny Congrès Eucharistique National izao. Maniry hanorina fianakavian-janahary, Fratelli Tutti, olo raika mifampisimana mifanasoa ao anatin'ny fahamarinana, mikasaka ny soiombonana ny zahay, ka enganie ahay anararoatra izao Congrès izao mba hikatsanay mandrakariva ny sitrakao, ka hitoetra ao anatin'izany sitrakao izany izahay, fa izany no lalana mitondra amin'ny fanorenana ny fianakavimben'Andriamanitra. Fratelli Tutti, olo raika sika ziaby, ahay anararoatra ny fanentana ny fanahy masina izahay, ka zary Pentecote vaovao anay tokoa ny ireny sedra maro isan-karazany ireny mampasiay ny ady na atrehny kristianina tamin'ny fanomboan'ny Eglizy. Engany izahay mba hahita ny tena ady atrehana, fa sy ny ady etrehanay anapitehana olona no ady izay etrehanay olombelona amin'izao andro izay irosoanay amin'ny fankalazana ny zobily ny famonjenana izao. Saronay ambavaka ary ireo sy misy piay, ireo marary, ary indrindra ireo laviny ty krizy maro lafy ity amin'izao fankalazana ny fonao masina izao. Lay fo be onsa ary be famindrapo, mikarakara sy mikolokolo inreo zay madinika. Engany ahita fo feno fitiavana takanao izy ireo, ary ampio izahay mba ho fo ahay mandray ny maizy azy anireo manodidina anay, ary ho fo ho vonina n'olotra ny tenanay amin'ireo manodidina anay, ka tonga anay ho mpanorona tokoa araka ny sitrakao. Engane izahay ho mpampiavana, ho eove mpampiavana, missionnaire tabernakla velona, mpamafy fihavanana, fanantenana, fitiavana sy fiadana. Ry fo madiony Mario ampianaro izahay akatahaka hatrany ny fony Jesoa zanakao. Masinday Josefo, ianao no ray mpiaro ny Eglizy eran-tany, mivavao ny ray aman-dreny na ray aman-dreny mitondra eo anivon'ny fiarahamonina, na ireo ray aman-dreny eo anivon'ny fianakaviana tsiraikiraiky, mba fondray tokoa vonina hanompo sy afoy ny fon'ny ray rehetra eran-tany. Manana modely izahay amin'izany dia Lucien Botovoasolo sambatra. Ianareo olo masina sy olo sambatra malagasy, mivavao anay mba hanana fo vonina hanompo mandrakariva izahay, ka hitoetra ao amin'ny Jesoa, fa izay no lalana ahitanay ny hafaliana maharitra mandrakizay. Aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho izy roatsika sandrivaky, sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tany ketsa
hipoirany vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no isoatsika sandrovaky siasantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina, olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahana amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fania.